Salama iaby vahoaka malagasy rehetra tsy vaky volo. Eh, miala tsiny raha manao izao eh, video zao ny tenanay satria eh, tsy ho jerena fotsiny ny zavatra mandalo satria zahay koa mba niady ho an'ny tanindrazana. Eh, zavatra tiako ho tenenina dia tsotra ary Tsy hiteny aho ireo namako GNZ na ireo mitokona io na ireo tsy mitokona tsy hiteny an'ireo aho fa juste zavatra tiako ho tenenina te hampatsiahy aho ny zavatra nandalo tamin'ny firenena toy depuis nahazahoan'ny président Mickaël nitantanany an'ity fitondrana fanavaozana ty. Te hanazava kely amintsika aho hein, ny zavatra niainanay tamin'ny grevy. Raha ireo namako te higrevy, mbola tsy tsy mety amin-dry zareo ny zavatra misy amin'izao fotoana zao, ny olona tsy voatery hitovy hevitra daholo, tsy manome tsiny anareo aho. Fa juste ny zavatra anaovako video androany ty mba te hampatsiahy anareo ny zavatra niainanay na ianareo koa mety teo tamin'izay fotoana zay tsy fantatro na teo ianareo na tsy teo fa ny zavatra niainanay tamin'ny grevy hatrizay ein mba tiako ho tantaranina eto kely aloha. Miala tsiny aho. Eh, zavatra tiako ho ampita io Nisy ny hetsika fotsy tana Toliara. Hetsika fotsy tana Toliara io ein, zahay anisany tratran'io lacrymogène io. Ray zay. Nisy hetsika fotsy teto Antananarivo. Io hetsika fotsy teto Antananarivo io, vatatenako zao anisany raha tadidintsika i i président Ravalomanana nisy takaitra zay teo amin'ny tongotrany eo nisy hitanao zany nisy bomba reny zany niparitaka de niparitaka teo amin'ny tongotrany président Ravalomanana io. Nipa- nipitsika teto ny ràn'iny, hitanareo zavatra tamin'ny président Ravalomanana niparitaka tamin'ny tongotrany iny? Ni- nipitsika teto ny ràny. Tiako tenenina, zahay zao anisan'ny miady. Ary mbola nisy koa iny hetsika jiro sy rano iny, zahay anisan'ny nijoro ary nijoro voalohany zisk'amy farany. Ka zavatra tiako ho tenenina, zavatra tiako ho tenenina, aoka mbo, aoka mba ho hajainareo ny tolona natao re tompoko, zay no zavatra tiako ho tenenina io, zaho tsy hanankihana anareo, ianareo afaka migrevy raha ohatra te higrevy, io zao nareo navela malalaka io, fa ny zavatra tiako mba ho tsiahivinareo fotsiny, aza lotoina le tolona natao, ary io président io hita fa hanome bahana ny olona avy any amin'ny sisiny dia saboter-nareo sahady. Ary hanatsara ny tanàn'Antananarivo. Inona ny maharatsy an'izany? Hein? Ianareo mitady rafitra ovaina, mitady, mitady problème zany ianareo korontainareo ry président Mickaël, izay tena marina. Ary ianareo retsaretsa hita tamin'ny nandroany tamin'ny tabazotra teo ireny, Ianareo ireny olona nitady place daholo. Aza mandainga ianareo raha tsy nitady place. Fa zavatra tiako ho tenenina amintsika, aoka mba hifanaja tsika. Fa raha raha tenanay izao koa midina eny an-dalambe eny, mitondra izay olona mba ho afaka ho entinay koa na dia vitsivitsy ara, hein, tsy hahatsara zavatra zay, lasa hifandona eny. De inona no mahatsara an'izany? Au lieu de tokony hifanaja, Jerena le inona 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 zava-tsy tokony ho ataon'ity président ty, zay ne nandrasantsika retraretra io e, zay zao koa ne mba tsy nahazo place ohatranareo io, fa maninona nareo mitady problème, ary le ary ty zavatra ty an mety misy ny tsy hino fa marina ty, zay zao tsy mandainga amin'ny amin'ny ze zavatra teneninay eto amin'ny hahatsara ny Madagasikara eto amin'ny tany eto amin'ny tany sy ny firenena ty, misy zavatra anakiray ho teneniko, Miantso ahy koa ireo olona maniraka anareo ireo. Aoka hazava izay zavatra izay. Miantso anay ireo ary misy kongresy ho atao ZNZ any à Majunga. Tsy haiko rahoviana io fa ni-propose ry zareo ary manome vola ireo olona ireo. Anatin'izany misy diaspora anatin'izany. Tsy zahay hoa misy niantso. Koa ndao tsika hitambatra hanongana ny président Mickaël ny tanjona. Fa mody hoe ny atombohan'io zavatra io atomboka androany aloha de mody hitanareo hoe reo a de hahazo financement ndray nareo tsy haiko rapitso na afaka apitso a, zay aloha anisany tsy nanjay a, na tsy manana zay tsy nanjay satria tsy mety aminay olona hampandroso anay any amin'ny faritra halainareo eo. Tsy mety aminay zany re tompoko. I colonel Mickaël tsy ratsy zany fa aza lotoinareo ary aza korontaninareo ny zava-tsy tokony ho ataony. Itsika mila mifanaja. Hajaonareo ny olona de zahay koa manaja anareo. Fa raha tsika mifandona eny tsy hahatsara zavatra hoy aho. Fa aoka tsika hilamina, respecteo-nareo le olona anisany nanampy ny vahoaka malagasy rehetra, tsy tsy mety e, tsy mety io zavatra ataonareo io, aza mifonce amin'io fa tsy mety, préparation coup d'état io, bihinareo amin'io a hanala ny président Mickaël, satria zahay zao anisan'ny nisy niantso ohatran'ny anareo nisy niantso, nareo anie nahazo vola fa aza mandainga eo, ry tsy hiteny tsy hiteny anaran'olona aho e, fa nahazo vola nareo reo, aza mandainga. fa nahazo vola ary misy olona mamatsy anareo, olona gasy ary bientôt mbola hisy olona vazaha koa hamatsy. Henonay daholo zany satria zahay anisany taominareo amin'io zavatra io, teneninareo de teneninay ampahibemaso eto le zavatra. Tsy ataoko lava ny resaka fa mananatra antsika namako aho hein, aoka mba tsy ho tonga amin'ny zavatra tsy azo eretreretina. Satria i Président Mickaël tsy ratsy zany fa aza lotoinareo. Zavatra tsotra fotsiny ny anahy. Miala tsiny aho somary miakatsakatra kely satria mahatezitra ny zavatra misy, zavatra tsy tokony tsy ho azo enkena, milatsa nareo, io zao nareo navela malalaka de nanahoana? De hi prepare amizay hanjay vola. Aza miditra amizany rahalahy. Hafatsa kely ihany ny anahy an. Tsika samby ho eto a Madagascar, i colonel tsy hanambotra anareo zany. Na exciter nareo colonel nanambotra anareo, tsy hanambotra anareo io. Zay fotsiny tiako ho tenenina. Misaotra aho, misaotra manokana am decision navela malalaka ry zareo. Mety, tena mety. Satria raha tsy avela malalaka koa reo hahita zavatra ho tenenina hafa satria mitady problème lalandava. Fa eto tsika mijery ary manentana aho ireo namako Gen Z any am faritra rehetra rehetra mba mijoroa koa e! Mba mijoroa koa tsika sere zany tena mijoroa tsika fa tsy raha azo enkeny raha atao raha ataony namantsika reto. Ary teo mbo misy olona baka amin'ny faritra koa voataritariky tena ho nitady place io, tsy nahazo place de mitafiditra amin'ny zavatra ohatran'io, aza mieritreritra zavatra ohatran'io koa, tena miala tsiny aho hein, ampanajana hatrany no itenenanay hein, Assalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.